Ny mety ho toetry ny andro any an-dranomasina ny sabotsy voalohan'ny volana jona 2024 amin'ny 6 ora maraina hatramin'ny alahady faharoan'ny volana jona 2024 amin'ny 6 ora maraina. Tombanana mbola hitoetra hatrany ny alon-drano eo anelanelan'i Mahanoro sy ny tanjona Angotsy. Vokatr'izany dia hahery ny ranomasina ao amin'ny androany, zoma faha 31 ny volana mey 2024. Mampihatra avy hatrany ny fampitandremana miloko mena ny eo anelanelan'i Mahanoro sy ny tanjona Angotsy. Entanina ny rehetra mba hanaraka ny toromarika omen'ny manampahefana isan-tokony. Ho amin'ny morontsiraka atsinanana, tanjona Bobaomby hatrany amin'ny tanjona Angotsy, anorana tandrifindraona vitsy. Ho avy atsimo somary atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora, hatratra 45 kilometatra isan'ora indraindray manakaiky ny tendrony avaratra. An'onja be na herin'ny ranomasina, ny haavon'ny onja 2 hatramin'ny 2.5 metatra risy ny alondrano avy any atsimo atsinanana. Tanjona Angotsy hatrany Mahanoro dia anorana miatoato, mety ho betsaka indraindray amin'ny fiandohan'ny fe-potoana. Ho avy atsimo, somary atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 18 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora, hihena hatramin'ny 9 kilometatra isan'ora manomboka ny atoandro. An'onja be na herin'ny ranomasina, ny haavon'ny onja kosa 1.5 hatramin'ny 2 metatra, hatratra 2.5 metatra rehefa manakaiky ny morontsiraka amin'ny fiandohan'ny fe-potoana. Hisy ny alon-drano avy any atsimo atsinanana. Ho amin'ny Mahanoro hatrany Taolagnaro dia andrahona misitokotoko. Ho avy avaratra ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora, hahatratra 28 kilometatra isan'ora any amin'ny tendrony atsimo. An'onja be ny ranomasina ary ny haavon'ny onja dia 1.5 hatramin'ny 2 metatra. Taolagnaro hatrany amin'ny tanjona Vohimena dia andrahona vitsy na hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsinanana, somary avaratra atsinanana ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora any amin'ny tapany andrefana. Hiovaova izany manomboka ny tolakandro. Tombanana hahatratra 28 hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora kosa izany any an-kafa. Hanonja be ny ranomasina, ny haavon'ny onja 1.5 hatramin'ny 2 metatra. Ho amin'ny morontsiraka andrefana, tanjona Vohimena hatrany amin'ny tanjona Agabo, andrahona vitsy na hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo ny rivotra ka ho 18 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hanonja be ny ranomasina ary ny haavon'ny onja 1.5 metatra. Tanjona Agabo hatrany amin'ny tanjona Vilanandro, hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Hatratra 28 kilometatra isan'ora indraindray. Adimy mpanonja na hanonja be ny ranomasina ary ny haavon'ny onja aotra faingo dimy hatramin'ny iray metatra, hatratra iray faingo dimy metatra indraindray manakaiky an'i Morombe. Tanjona vilan'andro hatrany Analalava dia andrahona mitsitokotoko. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 18 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Ho avy andrefana ny atoandro ka ho 8 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Adimy mpanonja ny ranomasina ary ny haavon'ny onja aotra faingo dimy hatramin'ny iray metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjona Bobaomby, Andrahona mitsitokotoko. Hiovaova ny fitsokan'ny rivotra amin'ny faritra afovoany ka ho sivy hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Ho avy atsimo atsinanana kosa amin'ny ankapobeny any an-kafa ka ho 18 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Adimy mpanonja ny ranomasina ary ny haavon'ny onja aotra faingo dimy hatramin'ny iray metatra.